Mampiriny Mampiriny nefa tsy miakatra. Sao dia miakatra aty a? Andeha haninona aty hoe? Andeha hihinana? Ahoana zany? Tsy maintsy mihino couvre-feu zao. Fika zany fa tsy miakatra. Ka moto store ty mahakianjo. Tena perte. Jereo manosika frigidaire iny. Misy zany na moto rehetrarehetra masana tsy fantany sy. Fa ty enceinte ty Izy zao trano be anankiray zao. O le magasin le mpivarotra akanjo retsy koa valy. Fa tsy maintsy tena. Sady ato fitaratra daholo. Ah, afaka ny sisiny fotsiny iny tomobile iny fa tsy ilaina angamba. Ety amin'ny faritra Ankazomanga, zavatra tiana tongavana nefa androany fa lasa lavitra le zavatra. Mampalahelo, mampalahelo, mampalahelo ny zava-misy an. Mpangalatra daholo ireo olona rehetrarehetra ireo. Zay dia tsory tsy anazy ireo an. Iny ranamana iny an, maka ny tsy anazy izy. Fa batain'ny ranamana ny azy. Iny izy iny maka ny tsy anazy. Mampalahelo ny zava-misy. Tsy izao ilay tolona tokony atao androany an. Fa lasa lavitra. Le ty izao an, tsy ho lasa lavitra amin'iny ataony iny. Le ty koa zao a, tsy lasa lavitra amin'iny ataony iny. Na i Neny koa ary tsy ho lasa lavitra amin'iny ataonao iny ianao. Raha ho lasa lavitra amin'iny ianao a, dia entinao iny. Fahatapatapahan'ny lalana izay ary dia lalan-tokana alehan'ny fiara dia lasa fitohanam-be fa rehefa tonga amina sampanana indray kosa anefa dia vao may mitohana satria misy ny mitamberina tsy afaka mandroso intsony dia tena misavoritaka izany amin'ny ankapobeny aloha e. Ny fifamoivoizana mandeha amina lalana voarara izany, zotra voarara na sens interdit ny fiara amin'izao fotoana izao vokatr'izay fisian'ny fahatapahan-dalana fametrahana sakana ataon'ny mpanao fihetsiketsehana amin'ny toerana maro izay. Ny eny Ivandry izany izao no anisan'ny mahafampana amin'ity resaka ity aloha dia ny ety Analamahitsy. Ka tahaka izao ny zava-misy ety Analamahitsy aloha manoloana an'izay. Misy ny sakan-dalana dia misy ny fitohanan'ny fifamoivoizana, izany hoe mandeha amin'ny lalana tsy voarara izany aloha na ny zotra voarara ny fiarakodia ao anatin'izay fifamoivoizana izay dia lasa miteraka fitohanana lavareny satria tsy misy izany ny lalana izay tokony ho alehan'izy ireo noho izany ary dia ahiana ihany koa ny mety hisian'ny hoe loza tampoka mitranga ao anatin'ny tontolom-pifamoivoizana. Ety Analamahitsy izao tsika, izany hoe avy aty Antsonjombe. Ity lalana ity izao dia lalana tokony mizotra midina, saingy miakatra aty daholo izany ny fiara satria ny ary ambadiky ny Galana ary mihazo an'i Total, hihazo an'Ambohitrarahaba, Andronono be izany dia misy fahatapahana. Satria misy ny sakana ataon'ny mpanao fihetsiketsehana ety Analamahitsy amin'izao fotoana izao dia mbola mifamezivezy eran'ny tanàna moa izany ny olona, misy ny toerana voaroba manoloana ny hetsika izay mitranga, ireo tanàna voaroba izany, ireo magazay voaroba, eo ihany koa ny trano fonenana ho an'ireo olona fantatra. Misy fandoroana kodiarana ataon'ireo olona mpanao fihetsiketsehana. Anton'izao fitohanana tsy afahan'ny fiara lehibe mandeha izao. Eto izany izao mitohana, eto izany misy fihetsiketsehana mandoro kodiarana. Ataon'ireo mpanao fihetsiketsehana eto Analamahitsy ary miteraka an'izay fitohanan'ny fifamoivoizana izay aloha. Hiezaka hampita izay hatrany moa izany isika aloha amin'izao fotoana izao a. Takona amin'ny Dabamavo. Fanariam-pako ny lalana. Sahalan'izao ny zava-misy eto an-toerana. Alefa kely e!